Tsy miakin-doha ny Gasikara, manokatra fe ihany no ataontsika. Isokirana kely ohatr'izao indray zahako. Ataovy somary mankaty aloha nge ny tany. Ndry za no mipetraka eto aloha ihany, tiako lazaina dia ramose avy any aoriana. Na koa ohatra ramose eto aloha dia ohatran'izay ihany. Ataovy makany aloha ity dia atao mampakatra ny ravim-body ohatran'izao ndry. Mampakatra ny ravim-body, miakatra, midina, miakatra, midina. Jereo tsara fa ity tongo-tana tongotra anankiray ity izany aty aloha, mankaty aloha ity dia misy lamody ihany no mipelipelika eo. Miakatra midina, miakatra, miakatra midina, somary azony kely ny valahana na indry mihitsy manao ohatr'izao. Ity tanana ity izany manao ohatran'izao amin'izay mba ahafahan-dry mipelipelika tsara amin'ilay ilay vatan-dry amin'izay tsy reraka amin'ilay mipelipelika ohatran'izay. Mandritra izay koa elah dia za koa tsy reraka manoro mba hazoana hoa eto avalany vehivavy eto, azoy eto koa elah zao milalao eto amin'ny takory raha ohatra elah ka avy any aoriana dia sady manampy tosika ny vehivavy miakatra midina, miakatra midina ohatr'izao dia amin'izay tsy reraka ny vehivavy satria mandreraka ihany koa nge izay le manao karazana position sy maka sisiny ohatran'izay dia eo ndry izany alefa miakatra mora midina mora, mora midina mora dia izay fahazaran-dry avy eo miakatra midina, miakatra midina. Ohatra midina, atao mafimafy na atao moramora dia izay tian-dry fa tsy misy olana izay. Dia eto amin'ny valahana eto ialahy somary mihazo mafimafy kokoa na ny ravim-body somary ahetsiketsika ohatran'izao dia amin'izay mety ao. Afaka atao amin'ny ilany dia atao amin'ny ilany indray dia ao amin'izay.